Miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny pejy Tosika Mpanakanto indray a, izay ato amin'ny invité star. Misy star vaovao be indray a, star vaovao be ato anatin'ny fandaharana fa tsy izy ny vaovao akory a, star efa malaza no entintsika ato anatin'ny fandaharana dia tsy iza izany fa i Toky. Faly miarahaba anao Toky, tonga soa eto amin'ny pejy. Ie, faly miara faly miarahaba ny mpanaraka ny zana-pandaharana ato amin'ny pejy Tosika Mpanakanto a, dia miarahaba an-dry Soafara dia Toto. Izay marika kely izay hoe Toto ao anatin'ny minitra vitsivitsy no ahafantarantsika hoe taiza ho aiza indray izany Toto izany a. I Toto ao anatin'ny minitra ihany koa isika. Aza miala ato anatin'ny pejy isika rehetrarehetra fa hahafantatra ny Toky na ny mozika ataony na ny mombamomba anazy na ny zavatra hoe mety manitikitika antsika rehetrarehetra ihany koa. Aza adino ny mi-j'aime ny pejy, aza adino ihany koa ny mi-partage. Dia ny aty am-boalohany dia ho teneninay hoe tena tsy hanenina nareo hi-partage an'ity vidéo iarahana amin'ny Toky ity. Sa izany Toky? Raikitra. Raikitra re. Hiresakantsika momba ny Toky. Vao miteny hoe Toky dia ao anatina mozika somary gadona ho an'ny tanora ny tena nahafantarana an'i Toky. Teo ihany koa ny fampiaraham-peo niaraka tamin'ireo artista namana izay malaza mitovy aminy ihany koa. Dia ho resadresahantsika hoe inona ny anton'izay. Fa mialohan'izay rehetrarehetra izay aloha dia taiza ho aiza no nahitana izay hoe Toky izay? Taiza ny sehatra voalohany nisehafanao tao anatin'ny mozika? Ia, nahatonga an'ilay Toky izany an, tamin'ny anarako ihany ilay izy, Randrianantenaina Tokinirina. Dia comme mampamoromporona fahatany an'ny tena moa izany dia ilay Toky, Toky no fiantsoana an'ahy. Dia izay ihany no nivadibadika kely, nakajy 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 teo dia izay no nahatonga an'ilay Toky. Dia nahatonga an'ilay Toto indray aho, iny koa ohatran'ny be mpanontany ihany fa aloha valiako ihany. Tonga le toto aho ohatran'ny hoe misy feeling ao anatin'ilay mozika io zany. Dia ianao koa miezaka manana ny hoe inona ny personnalité sy ny mampiavaka anao amin'ny rehetra rehetra. Andrakandrahana koa le toto, lava be ilay izy rehefa toky. Misy fotoana zao ny hirako taloha be nataoko hoe toto toto toky, lava be ilay izy. Ohatran'ny mba ni-sonne ilay izy tamin'ny sofinay tamin'ny miditra studio Joyce, izay toto izay rangahy ohatran'ny milay. Dia efa hita hoe mety moa ilay izy dia ezahana exploiter-na foana. Dia ny atombohany angambany an, efa tia mihira foana aloha hatramin'izay mazava ho azy, tia mamorona. Tamin'ny 2014 zany namoaka hira voalohany, tsy elaela vetivety ihany zany. 2000 firy moa tsika izao? 23. Sivy taona. 2014 aho no namorona voalohany tany Antsirabe tany. 2016 ngamba iny hiranay Saïda iny. Dédicace be nisy groupe aho taloha, nataon'i Stocky zay tamin'izany. Dia baikely soldat avy any Antsirabe any mpikopy daholo any Antsirabe zay mahita an'ity kopy daholo nareo, tokony ho kopy. Dia 2016 ilay vao namana anay Saïd iny ngambany ohatran'ny hoe fantatra hoe nisy izany Toky izany ngambany. Tsy haiko fa za aloha efa nahafantatra foana hoe nisy. Dia tao anatin'izay 2014 zay no tao anatin'izay hira voalohany zay zay no efa niakatra scène voalohany e. Guest any Rakorotsa sy Aranjoe hay tompokolahy moa zany an. Tany Antsirabe dia be maro ihany zay lalana nidiavina zay zany. Tsy ampy antsika le 15 minutes rehefa tantaraiko be daholo fa. Zay izy amin'ny ankapobeny. Ny zavatra hitotototoantsika ihany aloha no tantaraina ho totototoantsika ao anatin'izay hoe ah, fotoana fohy ah, minitra vitsivitsy fa hoezahantsika ah, izay hoe essentiel hoy ny teny vahiny izay ah, no resahantsika ato anatin'ny ah, fandaharana. Eny ary, i Tokia, nanomboka tamin'izay hoe taona 2014 izay ianao nanomboka nihira, niteneninao teo ihany koa ny fampiaraham-peo. Raha ho an'i Toky manokana, raha ho an'ny mpankafy ny mandinika ihany koa, betsaka ny featuring nataon'i Toky mandritra izay sivy taona izay. Ho anao manokana, ohatry ny ahoana ny critère, critère anao hoe ah ohatran'izao aho vao mampiara-peo na za mampiara-peo amin'ny olona rehetra rehetra? Voalohany indrindra aloha. izay tia mozika sy be fitiavana ohatran'ahy ihany ao anatin'ilay izy satria ilay izy a, rehefa tsy fitiavana aloha no voalohany indrindra amin'ilay izy a, fa tsy laza, laza mbola tena farany indrindra angambany izay raha fitiavana mozika aloha dia arakarak'izay, rehefa hitako hoe vonona sy oay misy zavatra azo trandrahana ao aminy a dia mazoto aho. Mazoto tsy mihafahafa mihitsy fa tongava tongava raha ohatra hoe vonona ny hanao an'izay aho dia tsy dia za tsy dia mametraka be hoe mila an'izao na mila an'izao fa mila mijery an'izay zavatra izay fotsiny aho dia zay. Ao anatin'izany resaka mozika izany ihany koa dia tsy adino eo ny feon-kira na ny gadona ihany koa. Ho an'i Toky manokana raha mijery ho anay tsy dia nandalina bebe kokoa ao anatin'izay hoe gadona izay. Gadona inona no tena mahavantana anao na tena mahazatra an'i Toky manokana? Taloha nisafidy acoustique be aho no tena tiako satria ilay mitendritendry tany an-tanàna resaka gitara foana no miainga eo. Fa taty aoriana ilay izy an, be dia be ny DJ sy ny beatmaker mangataka fiaraha-miasa sy ohatr'izany. Dia ny mozika koa moa misy rivotra izay izy io. Dia tsy dia nametraka an'izay gadona izay intsony aho taty fa entiko amin'izay ohatra hoe misy mi-propose mantsy izao be dia be ny baikely mahay eto an-tanàna mitendry, misy mi-propose dia tiako ilay instru dia ataoko ilay izy fa acoustique izay an, dia raha mandinika nareo tia zouk love be koa. Ankoatran'izay dia mitaingitaingina an'izay tiako taingenana eo fotsiny fa entiko amin'ny hoe mama façon ny filazana an'izany zany, entiko amin'ny mahatoky anahy fotsiny ilay izy zany dia mety foana. Mametraka an'izay hoe sonia mahatoky an'i Toky izay, mahatoto an'i Toto izay ihany koa dia ao anatin'izay hoe resaka gadona izay dia Fanontany matetika hoe aiza avy aiza avy aiza ny inspiration an'i Toky? I Toky rehefa mihira dia somary izy araka ny teneny hoe bebe fitiavana izay. Misy sentiment na misy tena hoe hitanao hoe misy fihetsem-po be mihitsy rehefa mihira i Toky any anaty clip. Mba tantarao anay indray hoe ohatry ny ahoana ny fanomanana an'izy ireny sa hoe mandeha ho azy ihany koa sa misy fianarana manokana mihitsy ny famoahana an'iny sentiment iny ho an'i Toky manokana? Ya, le izy araka le efa voateniko teo hoe fitiavana no betsaka ao anatin'le izy de tsy une fois revo tsy ao zay de tsy mahavita zavatra ianao fa ao le izy de mandeha ho azy e, mandeha ho azy le izy, tsisy hoe fanomanana be fa mandeha ho azy le izy ohatran'ny hoe hita hita eny amin'ny retraretra eny fotsiny de ny ankoatran'izay angambany ohatran'ny hoe mila Finiavana fotsiny e, finiavana be a, de mila iainanao foana le zavatra atao zany, dimy fois iainana le izy de mandeha ho azy e, moa tsy fantatry ny olona koa ianao hoe manao zavatra amin'ny fo raha tsy raha tsy mampiseho an'izay zavatra izay. Marina izany rehetra rehetra izany fa ho ampiseho anay ihany koa ny tena maha Tokia an'i Tokia. Mety misy olona hafa be zao ampiseho anareo ahoana Tokia. Ampiseho anay hoe ohatry ny ahoana Tokia any amin'ny fiainana andavanandro indray a. Ho antanitsika hoe ho an'i Tokia manokana rehefa olo-malaza izay dia betsaka ny zavatra miova na ny olona mahafantatra anao tsy voatery ho fantatrao. Ho an'i Tokia indray ary ohatry ny ahoana ny ataonao rehefa iny izany Tokia ataontsika ianao tsy misakafo eny amoron-dalana? Misakafo ihany indraindray. Indraindray? Ie. Dia rehefa ohatra hoe hitantsika mihinana composé izy dia inona re no ataontsika anazy e? Ohatry ny ahoana aloha ny fihetseham-ponao raha misy mpankafy ataontsika vehivavy izy io? Avy any aoriana izy an, ianao mihinana composé tsara, fihiny mafy be ianao, Toky, hitako ihany ianao. Ohatry ny ahoana ny réaction-nao amin'izay fotoana izay? Ah, ohatran'ny amiko tsy le malaza aloha amiko ah, ankoatran'ny tsy mampiova ny amin'ny andavanandrom-piainako mihitsy fa une fois ohatra hoe spectacle ah, misy manao zavatra hoe en tant que artiste dia iny aho miezaka hoe hoe mba artiste aho amin'izay zavatra izay fa ny andavanandro aho ohatran'ny olona rehetra ihany. Dia izany zavatra izany indray tsy dia tsy dia mahataitra intsony satria misy misambotra mihitsy foana eny an-dalana rehefa mandeha ohatr'izay. Ankoatran'ilay maka sary izay tsisy telefaonina hozy fa avy any aoriana tonga dia hoe mba atao câlin sy ohatr'izany fotsiny. Dia taitra fotsiny ianao aloha hoe iza izany aloha fa ny ankoatran'izay angambany efa hay izy mpankafy an. Tsy miavona, tsy tsy miova e, milay rehefa tsy miova hozy izy fa zay fotsiny ny anah ny apetrako hoe hafa revo hafa kosa revo anatina mozika hoe andeha hanao spectacle de hafa revo andavanandro kay ety asisisetra ety miaraka amin'ny retraretra ety a. Mahafinaritra izany satria ny olona ihany koa rehefa mieritreritra an'izay hoe malaza iny dia miavonavona na hoe miavakava-tena. Sarotra be zao ny hanantona an'izy iny fa ohatr'izay zany. Za akory tsy hampirisika anareo mpankafy hoe ataovy kalaise rehefa Tsy fa tsy maninona ka aminy. Anatony, eh, ie, anatony tsy hoe sarotiny akory fa sao dia ozy nataony Toky avy eo. Ah, ianao kosa raha misy misambotra mivoaka eto amin'ny studio Anvahatra eto dia ianao angamba no toriko voalohany loza. Ao anatin'izay resaka mozika izay tsy voana ao anatin'ny mozika isika sy Toky. Ho an'i Toky manokana eo amin'ny fanomanana resaka fampisehoana. Efa natsidika eo kely izay resaka fampisehoana na hoe resaka matihanina ao anatin'ny mozika izay. Ho anao raha hanao fampisehoana anankiray ianao, toy ny ahoana ny fanomanana, maharitra firiana eo eo ny fanomanana hoe miditra studio mihitsy ve mandritry ny herinandro ohatra na tapa-bolana hiseho anankiray? Ny tena marina resaka fampisehoana efa betsaka ihany izay vita izay. Tsy mbola matihanina fa miezaka foana. Dia araka ilay hirako ihany moa izany hoe manarina lesoka foana dia manala an'izay mihoatra. Dia resaka fampisehoana efa vonona foana vao nanomboka niditra hoe artiste izay dia efa vonona tena vonona foana. Izany hoe izay izany na tapohana androany ary hoe rahampitso ny fampisehoana dia efa vonona e. Plus efa niezaka manao misy musicien foana izao amin'izao. Isaorana be koa moa vary za to manampy be amin'izay zavatra izay. Studio Amivary ity kopa-tanana be lesy dada. Dia resaka tsy dia misy hoe fanomanana be hoe hanina intsony izany satria azo atao hoe efa mahazatra ilay izy. Dia izay na misy fampisehoana na tsisy fampisehoana dia manao répète foana izay. Marina izany ao anatin'ny ao anatin'izay hira izay tsy dia misy tenenina fa somary tapaka kely izy. Ah, dia izay. Ao anatin'ny live daholo izany rehetra rehetra izany miaraka amin'ny Toky fa eo ihany koa ny hira izay nalaza tato anatin'ny Facebook izay vao nivoaka diso tiako diso tiako tena hoe diso tiako tena fahadisoana ve ilay mitia aloha ry Toky? Tena diso tsy fahadisoana mitia ka fa rehefa diso mihoatra izy dia lasa indraindray izy problème kely indraindray izy arakaraka ny olona ihany izany fa aleo mitia mitia amin'ny fo dia aleo hihoatra. Eny ho asa e. Asakasaka sy mahazo tombony ange ilay olona fa matetika mantsy ireny olona mihaino mihoatra ireny tsy tsy maninona moa manararaotra. Sady tsy manome valim-pitia araka ny tokony ho izy. Satria zatra mena mihoatra izy fa tsisy fahadisoanao mihitsy le manome mihoatra fa aleo manome mihoatra foana. Marina izany fa tandremo fotsiny sao dia marary fo dia midona amin'ny poteau any nareo. Toky enjehana rehefa tratran'izany. Ao anatin'iny hira hoe diso tiako iny Toky a. Rehefa mijery an'ilay tononkira na ny feonkira ihany koa dia misy fiarahamiasanao tamin'ny Tempo Gaigy. Ohatry ny ahoana indray izay fomba fiarahamiasanareo mirahalahy maromaro izay hoe aleo ve interpréter-na sa ho atao cover tsy haiko fa ianao no hanazava azy. Ia, voaloha dédicace be aloha ho an'ny Tempo Gaigy tarika dia hoe ho an'i Faniry a, dia tononiko koa ny Antonich. Ireo aloha izao no anisan'ny hoe niara-namolavola anà. Dia hazavaiko kely mihitsy ilay izy satria be dia be koa nanontany ao anaty page ao sy ny ohatr'izany. Niala teo tao 67 aho dia hamorona hira any amin'ny Antonich. Izany hoe izahay matetika moa izany manana thème iray ao an-doha fotsiny aho fa tsy dia hoe manoratra be firy intsony satria efa zatra ilay hoe misy studio dia eo manoratra. Ok ny instru dia arakaraky iny instru ireny ny avoaka fa efa manana note kely zay aho hoe revo instru ohatr'izao dia zao sy zao ny zavatra tantaraiko ao anatiny ao a, ankoatran'ny hoe ny improvis teny an-dalana. Dia mitaditady anisan'ny mpankafy aloha, mpankafy Tempo Gaigy hatramin'izay a, mitaditady texte hoe inona lesy ny nanana an'ity instru ity ohatr'izao, tonga tao an-tsaina tampoka hoe raha tianao ve dia mampifilafila e. Tena ohatran'ny poince ity e! Dia teo vao hoe ary maninona moa raha toa dia tadidinao namorona couplet aloha za. Noforoniko ny couplet voaloha, faharoa. Dia notazomina amin'iny ohatra mbola badabada natao tamin'iny fotsiny le anona dia hoe ary maninona raha ity ny hiraina tsara dia teneno ny faniry dia atao fa ohatran'ny mety amin'le izy sady mifandraika amin'le thème tiako hosoratana e. Dia isaorana an'i Lery manokana fa tsy nisalasala Lery hoe ohatran'ny mety marina izany a. Inst i Antonitch manao an'le instru eo a, za mamorona texte zany, mamorona an'le couplet an'i Nirina ho an'izay efa nahita, ho an'izay mbola tsy nahita moa diso tiako Toky. De tsy nisalasala i Faniry a, nanome an'le izy hoe tena tsara kosa, de le izy zany a tsy azo atao hoe interprète, tsy hoe cover le izy, ohatran'ny hoe inona moa zany ny azo ilazana an'izany, exploitation ve? An? Parodie koa tsy parodie nefany. Satria le zavatra eny e, nalaiko ny ohatran'ny hoe nalaina ny refrain an'le ry a. Mélangena zany le hira. De natao tamin'ny hirako. Zay zany le izy e. De zay no zay ny fandehan'iny a. De tsy haiko le raha diso tianareo fa fitiavana be moa le izy atolotra anareo rehetra rehetra ao a. De misy miteny eo hoe fa nga lany hira. Tsy tezitra akory fa tena tiako be mihitsy izay commentaire zay hoe fa nga lany ny inspire ka ny dia manao hira ohatr'izany, tsia tompoko ny inspire ka tsy ho lany mandrakizay na va ato an-tanàna feno hira be da be tongava aty aminay mandefa MP fa le izy a mino aho fa vitsy ny olona hahatakatra an'izay zavatra izay koa na za ary tsy dia nieritreritra an'iny loatra satria efa nisy vazo anankitelo aho ho an'ny mpanaraka anah ao natsidiko TikTok ilay izy hoe iza amin'ireto hira ireto no avoakako indray ry tianareo fa ohatran'ny tiako tampoka ilay izy dia izay no nahatonga an'ilay izy novaiko hoe diso tiako mihitsy ny titre satria tsy nieritreretiko ilay izy nefa nambabo be anah na ni-inspire-ko tao anatin'ilay izy arany aho dia izay ezaka ohatran'ny hoe mikaroka ohatran'ny hoe fikarohana be izany ilay izy amiko a fa fandraisan'ny olona anazy moa izay fandraisana anazy ihany fa Milay foana. Milay foana mihitsy. Ao anatin'izay hoe milay foana izay ry zareo an, dia andeha ho resahantsika kely indray Toky manoloana ireny commentaire na ireny ihany koa kiakiana kely an. Tsy voatery hoe kiana ratsy izy io ry Toky an, fa kiana mba kiana hampivoatra antsika ao anatin'ny zavatra izay isehafantsika rehetra rehetra. Na izay mpanentana ny fandaharana ny asa rehetra rehetra tsy maintsy misy kiana fa indrindra ho anareo olo-malaza. Ohatry ny ahoana indray no hiatrehanao an'izay kiana izay na tamin'ny voalohany na amin'izao fotoana satria mety misy fiovana foana izay an. Ia, ny kiana moa tena misy fotoana araka ny teneninao hoe ilaina mihitsy ary za zao tena miandry mihitsy hoe ilaina le hoe hoe kiana mavesabesatra le izy fa dommage mbola tsy tena na mbola tsy nahazo hoe tena ratsy be moa hoe tsy de midongy azy fa za ndray mahay mandray ka, ny ahy tena raisiko am-pitiavana be mihitsy an, de hitako hoe Kiana mila valiana ve zany an sa kiana hoe hanina tsotra izao fotsiny le izy? Misy an'izay koa mantsy izy io. Dia rehefa tsisy manakiana koa nefa ny zavatra ataonao dia lasa matoritory ianao dia lasa tsy mahavita zavatra fa tena ilaina e, misaotra, isaorana be da be mihitsy ary ireny tena hoe. Izay mba taitaitra foana. Ianao zany mamaly an'izy ireny sa ohatry ny ahoana indray no jerena sa hoe jerena fotsiny hoe ah ty ry Sofara tsy maintsy mandeha ato foana e. Misy fotoana tsy hitako fa misy fotoana izay hitako mamaly ihany aho rehefa hoe tena le araka ilay noteneniko anao teo hoe ila ilaina valiana ilay izy dia valiako am-pitiavana hoe ohatr'izao ny hevitrako momba an'ilay izy kosa dia ohatra hoe mandaitra hoe ekeko ilay izy raha hoe tena marina izany kianinao izany dia isaorako hoe mankasitraka e milay izany. Terre fa io va no ohatry zao sy zao sy zao dia tena ho ataoko iny ovaiko dia arahako mihitsy iny rehefa milay zay. Ao anatin'izay resaka mozika izay indray dia hivoaka kely tsika. Inona re izao no mety sanatria hoe hamoaka an'izay hoe secret anao rehetrarehetra ny fiainanao rehetrarehetra no ataontsika eto fa hampafantatra. Ankoatra ny mozika, inona ny zavatra tena ankafizinao satria nisy fotoana ihany koa hitahita tao anaty Facebook manao tournage na resaka sarimihetsika tsy hain'ny ny mpankafy moa no tena mahafantatra an'izay hoe nanao an'iny ve ianao sa nanakory an ianao nitantara azy. Ia, misy vokatra manana thème zay hoe mpanao lava moa zany dia ezahanay ampahafantarina ny ny olona koa ilay izy hoe ohatran'ny ahoana ny tena hevitra fonosan'ilay mpanao lava fa ohatran'ny hoe. Teneniko amin'ny zavatra tsotra fotsiny le izy ao anaty anao hoe izay zavatra ataonao a, ataonao am-pitiavana dia ataonao lava be tsy amelana raha tsy vita. Manao soa ianao ataonao soa lava le izy fa tsy soa tapany. Izay no tena hevitra fonosin'le mpanao lava tompoko a. Be da be zay membre ao misy mpanao baolina sy ny karazany sy ny sisa dia ezahana ampahafantarina ao anatin'iny sarimihetsika iny fa mbola anatina tournage foana izay hatramin'izao satria mbola mety faran'ny taona mihitsy iny vao vita. Lavalava mihitsy ilay izy, miteto Madagasikara kely ary tsy hoe tsy hoe izy rehetra fa misy tsy eto an-tanàna moa izany tiako tenenina e. Dia ny ankoatran'izay tia manao inona izany, manao lava e, manao baolina tiako be. Ankoatra ny manao baolina moa izany tsy tenenina intsony ny mihirahira satria ilay mihira lasa fahazarana mandra-parain'ny andro, mihira foana mihitsy ny azo atao a. Tiatia manao sary koa aho dia ny ankoatran'izay angamba no tiako, izay no tena tiako e. Manao baolina sy ny karazany io. Amin'ny fotoana manaraka irariako izay fotoana izay mba ho tonga hiara-hilalao amin'ny Barea ianao dia ho filmentsika ato anatin'ny fandaharana. Miaraka mihitsy ary zalahy teto an-tanàna, miaraka foana mihitsy satria presque tena zalahy ireo daholo ny namako. Dédicace be ho an'i Leda zao ohatra an, ao daholo zalahy ary Faby, misy moa zalahy efa lasa tany fa tena reo daholo mihitsy no miaraka amiko eto an, zay koa manohana foana tsika. Manohana foana tsika, Barea foana. Ao anatin'izay hoe resaka baolina izay indray an, andao horesahantsika kely. Toy ny ahoana ny fihetsem-pon'i Toky tao anatin'ny fandresen'ny Barea tao anatin'ireny? Ianao ve ilay nivoaka dia noentina namaky vilany sa sarom-bilany ihany no vaky? Tena nivoaka fa dommage tsy taty aho tamin'ilay anona iny. Le farany teo iny fa tsy tena hoe tsy azo tohaina, faly e, faly tena miara-mifaly amin'ny olona rehetra eny mihitsy aho, tena mamaky mihitsy a, aiza tanina raha mahita tanina dia ao, misy vidéo kely ao mihitsy ary miaraka amin'ny mpisalegy amin'ny kil eny rehetra rehetra eny, tena milay ka, milay tena tsy, aleo tsy tantaraina fa alaina sary an-tsaina e, tonga amin'ny maraina. Eny ary e, misaotra anao nanome an'izay tsikitsiky izay satria iny fandresen'i Barea iny tokoa nanome tantara teto amin'ny firenena, nanome hafaliana indray ary fanantenana ho antsika rehetra rehetra, tsy hiteny ny vidim-piainana sy ny sisa fa tsy hita intsony ny vidim-piainana aloha tao anatin'iny fandresen'i Barea iny fa na izany ihany koa dia satry foana hiresaka nefa manam-potoana Manapetra, manapetra ny minitra izay ary ato efa somary mikasokasoka kely sy mivadibadela kely ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Lava hoe ny resaka dia very ny soa fa nareo mantsy afaka izay mantsy ato ohatran'ny hoe ato an-trano ihany afaka ho tazominay ato nareo dia raikitra e. Eny ary e, satry foana hiresaka hoy aho teo alohaloha teo a, hiaraka amin'i Toky a, hitotototo ato anatin'ity pejy ity isika. Misy ratsy saina be izao, inona ary izany? Ie, aza ratsy saina aloha an, fa ety am-pamaranana dia tsy hay ny tsisy ohatran'ny studio vatra ety amin'ny six sept, 67 moa no tena ahafantaran'ny olona rehetrarehetra anazy an. Bus maromaro no tonga ety raha mandeha bus ianareo an, afaka mandeha tongotra ihany koa manatanjabatana, manatanjana, manatanjaka vatana, manatanjatena rehetrarehetra io. Izao ny tovolahy, olona mpikotrana be raha vao mijery anazy, mpikotrana be ianao e? Mpikotrana kely. Mpikotrana be ao anatin'ilay baolina, tsy maintsy mba misy fikotranana kosa e. Eny hoa e, tsy maninona izany fa ao anatin'ny tsikitsiky amin'ny fizarana tsikitsiky daholo izany rehetrarehetra izany a. Hafatra kely avy amin'i Tsoky ary an, dia ho akatsika indray ity fandaharana kelintsika ity. Ya, misaotra anao a, misaotra ny mpankafy sy ny mpanaraka, dia manentana anareo foana moa izany a hitsidika ny pejy a, sy izay amin'ny pejy fa tosika be izao, tsy hasard be ny ahitana zavatra ohatr'izao a, hifampizarana, misy zava-baovao foana koa mazava ho azy a, dia tsidihony koa ny pejy Toky ho an'izay mbola mpankafy sy ny hankafy sy mbola hankafy a, misy clip vaovao be ao atolotra anareo gratuit a, yes, am'le hoe tsy haiko intsony izay tenenina fa merci beaucoup e, sûr sûr be eo foana tsika, vonona foana vonona foana amin'ny zavatra tena hoe izay milay indrindra avy any aminay, tsy hoe izay voka-tsoa milay indrindra fa izay mba vitanay e, guys. Eny ary e. Dia veloma tompoko amin'ny fotoana manaraka indray ato anatin'ny invité star izay hitondra star vaovao be ho anao indray izahay amin'ny fotoana manaraka. Aza misaraka amin'ny pejy. Veloma. Yeah, yeah.